A Sainte Marie tsika e! Tsisy olo tsy mahafantatry olo be ty ko a Sainte Marie. I Dodolahy Werawera. Aketo tsika manambahiny e! Hiditra am la taverne zay rolahy, hi-pince-pince hely. Misy question apetrako amin'i Dodolahy Werawera. Mbola tsara malôha Dodolahy Werawera. Akory nanare jiaby e! Madagascar jiaby, on est ay Sainte Marie. A Sainte Marie. Aty zay Sainte Se Marie zegny hainao. Magnino Se Marie? Ah, Se Marie any zegny misy terme technique be magnano hoe jamais pauvre, jamais perdu. Zegny izy e! Ke izy io moa zagny Dodolahy, andao tsika sady handroso am la taverne ato, karakôry Dodolahy fiaignan'olo a Sainte Marie aketo? Ah, voalohany indrindra dia isaorana lehibe indrindra ato amin'ny place malalaka be ato amin'ny la taverne. Qu'est-ce que ça veut dire la taverne? Tsy etsy Sainte Marie fois tonton nahitana antenant sy ambiance. I la taverne zegny voalohany indrindra écran. Écran complet. Complet. Écran géant. Agny agnatiny agny. Ho anjareo. Ya, androso amizay tsika. Ya. Karakôry izy? Amama tsia. Za sao mandalo mahita olo midôla basket, mizaha olo midôla bola ary misy olo koa misotro. En avant nareo ty. Alefa. En avant. Alefaso a Dodolahy. Eto amizay zany amin'ny centre. A Dodolahy, za ndraiky misy question aminao. I Dodolahy manko zany olo efa manambady Dodolahy fa viavy karakôry ty a Dodolahy? Izy zao misy viavy a Dodolahy e. I misy viavy. I. Ke mety aminao a Dodolahy mahita viavy isy karakôry sa karakarakory viavy tian'i Dodolahy? Viavy tian'i Dodolahy viavy manana liberté personnelle. Izany hoe? Izany hoe tsy miady amin'ny agnaty tokantragnonà, mifagnaraka amin'ny raha volaky. Tandremo fô tato ho ato zay misy Sengolin. Sengolin, ino dikan'ny Sengolin e Dodolahy? Manambady zaza tsy ampy taona. Izay. Magnano film porno. Ia. Sengolin agnarany. Sengolin zegny an? Ia, tsy magnanjeny anao. On est bisous. Azalahy. Igny natao hoe tsy Sengolin. Tsy Sengolin. Sengoline igny. Sengoline. Azalahy, mandroso antsika Dodolahy, mety aminao ianao sy igny. Ke Dodolahy, akato zany mivalantotra be. Impiry zay ry Dodolahy anao niditra tamin'ny la taverne tato? Fa mbola irery fô. Ah, merci. Ia. Eto avy anao. Ia. Teto malôha zegny maître Dodolahy Werawera dia voalohany indrindra nisaorako nidiriko tato. I Andrés. I Andrés. Tsisy andro agnariako anazy. Zegny mahatonga hoe Sengolin. Tsisy andro ialako anazy. Tonga de compagne-roa, Jojob. I Jojob. Vaiavy lalahy resy mba zalahy ô, tsy menara ô. Ô! Aia toaka ozona amiko Aia toaka. Zegny zay nidirako tato ary mankasitraka ny DG La Taverne, Dodo La Werawera, on est chez nous, on est chez vous, je suis Sengolais, Semarie. Aimez, likez, partagez.